Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 28 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 29 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika eny amin'ny morontsiraka na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana izany ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,4 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona, mety haray kotroka, ho avy avaratra ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona, mety haray kotroka, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Hisy tafiotra ao anaty oram-baratra, an'onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo sy amin'ny faritra misy orana. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, anorana tandrifin-drahona, mety arahi-kotroka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra ao anaty oram-baratra. An'onjabe na hery ny ranomasina. Avo ny onja, manodidina ny roa metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny telo metatra manomboka ny atoandro. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, anorana tandrifin-drahona, mety arahi-kotroka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany amin'ny morontsiraka afovoany amin'ny atoandro ka ho sivy kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra ao anaty oram-baratra, an'onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro, hisy orana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka, ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra ao anaty oram-baratra, adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra, ahery ny ranomasina ao anaty oram-baratra ka tombanana hahatratra 2,8 metatra indraindray. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, Anorambaratra ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra, amin'ny ankapobeny, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra ao anaty oram-baratra, adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. An'onjabe na hery ny ranomasina ao anaty oram-baratra, ka mety hahatratra iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo valo metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, Anorambaratra amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra ao anaty oram-baratra. Adin'ny mpanonja amin'ny ankapobeny ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra. An'onjabe na hery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra ka mety hahatratra roa hatramin'ny roa faingo valo metatra ny haavon'ny onja.